Coucou malala, ho avy indray ity ny fetin'ny reny. Coucou antsika reny rehetra rehetra. Tsika reny an, tena mafy tsika sady tsy mi-abandonne zany mihitsy. Sady tena tia zanaka, tia vady. Tena androany zao tena natokako andry zareo mihitsy ny fotoanako nikarakaraiko an'ireto sakafo ireto. Dia tsena, nifantina an'ireto tany an-tsena. Hanao épices an'ity tena oay, tena ataoko matsiro mihitsy ity sakafon-janako ity. Ah, manitra ery izy izany. Hitako ery ireo vady aman-janako ireo lendalenda hihinana an'ity. Aia! Hay toky nareo, za efa nanamboatra sakafo matsiro be ho anareo. Efa adin'ny enina be zao nanao sakafo hatramin'ny maraina ho anareo, matsiro izy ao. Fa miandry anareo hihinana sisa. Mais nous on a fini manger nous. Zay sy papa efa nihinana sakafo tany amin'ny restaurant. Manina? Efa voky be zay. Hop, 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 hop. Maman, fa tsika kosa aloha na dia efa maman ary tsy maintsy manao metimety a. Fa tadidinareo ve tamintsika nitaiza ny zanakitsika tamin'ny mbola kely dia rehefa mamahana an'ilay zaza dia efa maninona ary ny vavantsika manao ohatran'izao foana. Idio vava. Ko tsy metiko. Jerenao tsara le, jerenao tsara ry misokatra ho azoko. Fa misy an'ireto reny anankiroa ireto an, ao amin'ny Star Times ao, tena mafy ny mahazo an-dry zareo ireo. Fa zareo tsy kivy izany mihitsy, tsy mi-abandonne izany mihitsy ry zareo. Mila ianarana ny toetra ohatran'io ry maman a, tia zanaka, tia vady, tsy milefitra izany mihitsy. Raha izany nataonao an'izao aho, dia tena notoriko ianao, ary tokony hotoriko ianao tamin'ny nataonao an'ny zanako. Fa misaora an'Andriamanitra. Misaora an'Andriamanitra fa tsara fanahy Analine. Courage akia Linette a! Za aloha tena mino fa niova ny fiainany taloha tanteraka iny zokinao iny nefa maninona an'izao foana? Mbola manaraka azy eny foana ny fanendrikendrehana. Jereo anie mahazo an'i maman Tongol e! Tena mampalahelo kely. Mafy ny mahazo an'i Marites. Fa misy an'ity reny anankiray ity a! Ity indray tena tsy azo atao n'inon'inona. Jerenareo anie e! Kaopinareo e! Pitsany e! Ody ô! Ato ve izany fianaran'i Sia izany? Manahoana tompoko? Hay ahoana madama a? Ianao maman'i Sia? Inona izany no niantsoantsoanao anay aty madama fa ohatran'ny hoe mpampiantsoantso ray aman-dreny izany konko a! Tena nampiantso anao mihitsy izahay taty amin'ny sekoly satria nanontany anazy aho hoe aiza ny capitale en France dia tsy hitany hono! Nefa izany dia tena hainy mihitsy fa tsy mety mamaly izy e! Fa ndry kay mianamianatra ny mangalatra! Nataondry aiza izany zavatr'olo izany? Todika aty aminah aty ndry tena ndry hoe aiza nataondry izany zavatr'olo izany? Efa mianamianatra ny mangalatra izany ndry ty a! Avoay izay capitale France izay! Nataondry aiza izay capitale France izay? Amin'ny 26 hatramin'ny 31, manaova ireo abonnement amin'ny Star Times, mitongava amin'ny boutique eny Analakely, Andranomena, Andranobevava. Misy gâteau surprise be dia be ao amen'ny Star Times anareo. Zay fa dia mitongava maman fa ovay ilay fijery e!